zany reo zany no nataony Jesosy rehefa vita ny fandresena rehetra napetraky Jaona tanjo. Jesosy Kristy zany rehefa nandresy ny fahafatesana niseho tamin'ny Tomasy ndraiky eo aloha eo, nisehonao voalohany tamin'ny Maria sy nino ny mpianatra hoe nahita Jesosy Maria. Nisehona faharoa amin'ny mpianatra rehetra teo nefa Tomasy. Zany tsy mino mihitsy. Vakitsika ny amin'ny didiny fahadimy ambin'ny roapolo milaza an'izany. Tsika fahaefatra ambin'ny roapolo. Fa Tomasy ianaka lehibe didiny efa nahita raha tsika tsy mahita, raha tsy mahita sady mikasika Tomasy dia olona realista. Sady tsara tamin'ny fampianarana masina namoaka miteny hoe ampahafantarao anay olona lehanao dia zay mahafantatra ny làna. Dia ny Tomasy zany raha manontany hoe makaiky Jesosy direksionao aloha atoya vao tokanao ny làna mankany. Raha Tomasy no noteneninao dia iray dia mila mahafantatra an'izay izy raha ampaisy ianao anatsirabe reny zany. Zay zany ary zay koa mitranga eto satria azo adinoina fa i Tomasy dia olona dobo didimona kama. Izy io zany tsy hoe kama nara-baky teny koa fa mitoetsainy kama. Misy olona zany tena manao anina zany mitoetsaina zany. Ndraiky zareo fa misy olona zavatra ataony tsy maintsy averina iny. Raha miasa izy tsy maintsy miverina iny foana iny vao tena vita. Dia ary maro olona tratrabe manatoetsaina. Dia olona tahaka izany zany mino raha tsy mandray anjara izy. Satria zay hoe mba nahity ianao ako mila mahita doble foana zany dia zavatra ataony. Zay zany dia doble mambo Tomasy zany manatoetsaina zany. Ary efa hitsy tany amin'ny tany hoe zareo lata ho Jesosy fa dia famantaranay no makaizy ianao dia asehoko anao izy ry lata. Misy raiso foana. Jesosy Kristy mandresy ny fahafatesana. Seho amin'ny Tomasy resahana iny. Inona le tanjon'ny fandresena le fahafatesana? Ny voalohany tsy ahatonga antsika ino fa Jesosy ny zanak'Andriamanitra. I Jesosy le olombelona io, le maty zay nanahirana amin'ny Tomasy dia voakafy. Ahoana koa no mbola itsangana? Maty mbola mitsindomina ihany koa. Ahoana koa no hitezany zany Tomasy? Ka tsy manaiky mihitsy raha tsy mahita sy mikasika. Dia naseho ny Jaona ity tanjona ity. Maro ny famantarana nataony Jesosy fa zao ihany no misorata. Selektiva zany. Maro zavatra nataony Jesosy zany ohatrao Jaona anao tsy mahita anao fandroana demonia milazantsara Jaona. Zay zao tsy tara. Misy zavatra maromaro nodikona ny boka zay zao tsy tantaraina. Fa rety ihany izy. Io famantarana rehetra io rehefa tambatra dia mamolo famantarana lehibe indrindra dia ny fandresena ny fahafatesana. Manomboka amin'ny fanovana rano fandresena ny tafiditra zany nanasitana ny olona teo amin'ny faridy Betesda ny nanokisina ny olona tsy dimarivo tamin'ny nitsangana tamon'ny ranomasina, ny nanasitana ny lejano, ny nanangana Lazarosy tamin'ny maty. Io rehetra dia mitambatra dia mamolo amin'ny Jesosy zanak'Andriamanitra. Kristy izy satria zay nandasan'ny Jiosy Mesia. Fa izy koa dia zanak'Andriamanitra zany hoe
mitovy amin'ny Andriamanitra. Ity Jesosy ity no niditra amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo bakitsika hatramin'ny fahafito. Ary ny afaka avy ary kan sana dia hoe ati ity Jesosy amin'ny vatany tsaka tamaty resy fahafatesana dia militra amin'ny tany dia tsara rehefa bolina ity mihid fa miditra eo izy ary zely mba ino amintsika fa tena Andriamanitra miditra mbarabarana mihid izy itsangana teo fovoany. Ary tsisy teny hoe mikisay ianao idirako fa ibatany Jesosy io fa io miditra io naiza ty idirako miditra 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 volyolona tsy manao hoe mikisay da tefe tany ary aza isa zay tsy mino mandidy amin'ny Tomasy mibaika amin'ny Tomasy izy mba hino amin'ny Tomasy zay mitady filalandava fa zava-doza tsy mahatsara ny fotoana koa ny mitady mofilava fa iteny foana hoe fa tsy zany mandrakariva no takina amin'ny fotoana io no tena ny Tomasy tsika andiny fahavalana ahoana sisy dia namaly iteny Jesosy io ry havana mbola misy fitsapana kely ho an'ny Tomasy ary matetika tsy kariko ny olona. Dia tsara kely baikony Jesosy dia ampitao amin'ny teniny amin'ny andininy fahasivamboroapolo hoe andininy fahafitambokolo jereo hoe atefeto inona da hoe kasihana zany kasia efa tsy amoapo ianao dia rao ikasika mihitsy raha tsy ampy ianao ny mahita tsy ampy ianao koa ny tsy mahita. Jereo amin'izay ny vaky teny Tomasy eo sy Andriamanitra jereo andininy fahasivamboroapolo ahoana moa sika satria nahita inona ny zavatra hitanareo tsy ampy ao amin'ny lehilahy inona ny tsy ampy ao le hoe maninona le hoe mikasika mba afampanadirana hay Tomasy satria Jesosy zany mamanika ihany teny hoe kasio mihitsy mikasika zany ary zany teninareo fa be dia be hoe sara mipetaka amin'ny internet tsy mikasika mihitsy Tomasy raha io texte io fa nijanona tamin'ny fahitana izy raha vao hitany iny dia izy hoe tongotra ary zay dikany Jesosy tsy miteny hoe satria mikasika ianao fa nino zay no fahitana tsy mikasika io Tomasy fa mba hampaparadina izy nahita teo izy tsy nahita tsy nino fa zao izy nahita ary zay nahatazana ny tongotsy Andriamanitra io fanakevina Tomasy io ny fanakevina farany indrindra ao amin'ny jaona manko be dia be fanakevina misy fanakevina Samaritana misy fanakevina Petera ao misy fanakevina Natanaely ao fa Tomasy mamarina azy tongotsy Andriamanitra dominisy vedesa teny latiny satria tamin'ny fotoanany Tomasy io dia perora Domitiano na Domitien dia nanarana tena ho Andriamanitra. Domitien zany antsoina hoe tongotsy Andriamanitra rehefa miaona aminy dominisy vedesa io zany no defieny Tomasy itily tena tongotsy Andriamanitra Jesosy fa Domitien
Izay manara-teny ho Andriamanitra mitopolaka takonona zay le tanjom-pahamonareo fa Jesosy na dia maty ary olombelona ary io Kristy, io mierakan'Andriamanitra, io ny Mesia ary tsy vitan'izany fa io no zanak'Andriamanitra. Io tahaka an'io ary zay nitakina aminao, ianao indray no tenenana eto, ianao indray le sambatra, namono tenena amin'le sambatra tamin'ny satria nahita ianao dia nino dia ahoana? Ianao le mino le voasoratra, mba voasoratra izao mba hinoanao fa Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra. Isika sy ianao le tsy nahita sy nikasika nomena ny fahasambarana. Sambatra Jesosy zany efa manintana ny olombelona rehetra ho avy aorian'ny Tomasy mba tsy hanana toetrany Tomasy io, fa ianao sady tsy mikasika ny tsy nahita. Ianao ary zay manintako ny Tomasy resy lahatra be farafaratsiny voalohany any ahoana nainoan'i Jesosy hoe niadevitra tao Tomasy? Jesosy prezanta kanefa ny zavatra nangatahan'ny Tomasy io tsy nomeny Jesosy. Inona moa no tenin'ny Tomasy izy teto amin'ny niadevitra tamin'ny mpianatra izy. Raha tsy hita olatra avy eo koa ka ataoko eo amin'ny olatry ny nomboana ny katsatanako ary ataoko amina tanako. Davitra telo nangatahan'ny Tomasy hoe mahita dia mikasika amin'ny tanana, mikasika ny lanibony avy ao. Jesosy miditra mitrano mihidy tonga dia mitena Tomasy hoe aiza ny tananao? Daholo koa le tsy finoana tao amin'ny Tomasy. Tsy namitany olona tonga io tenen'ny Tomasy teo Petera. Tsy namitany an'izany tonga dia avy aty ianao dia avy. Le fanataminy nangatahanao mihitsy satria za zao fa hitanao. Sady tsy ampy anao zany fa kasio mihitsy. Zay zany dia ny faharoa le resantsika le vatan'i Jesosy mamaky rino miditra amin'ny voany any misy an'le olatra. Ary zay fa olombelona misy olatra mare marary mare rehetrarehetra nefa kosa mandresy ny tonga ary zay voasoratra zany mba hinoana hivitra ananany maty ary mbola mafisy ny Paoly apôstôly amin'ny Timoty faharoa voalohany amin'ny dimy fahaenina amin'ny mafisy ny Paoly apôstôly andininy fahasivy hatramin'ny Jesosy izay namonjy tsy niantso amin'ny fiantsoana masina tsy araky ny asa araky ny fiasana antony fa nahariara ankehitriny tamin'ny Siôny Jesosy mpamonjy izay nahafoana ny hery mpaka ka ny filazantsara nampisehoany mazava ny fiainana amin'ny filazantsara io nanlena sy apôstôly ary mpampianatra ary no zany koa ny aretako ka tsy menatra satria antony ary fantako izay fantatao bezay. Ianao dia tahaka ny Tomasy ihany, sampy ianao soratra masina ampy ianao za miteny zany lazany hoe tena Andriamanitra Jesosy. Fantako izay. Ary finoana io Paoly apôstôly sady tehirizy ny Kristy tehirizy. Misy davitra zany a tehirizy. Finoantsika zany davitra
dia matahiry le zavatra natompo azy. Ny fonao zany omeo amin'ny Kristy tehirizina. Mahatonga Kristy mitahiry, ianao koa mitahiry. Izy dia matahiry ny zavatra. Ny fonao raha vao tsy tehiriziny Jesosy dia be. Fa ianao koa asaina mitahiry ny fonao. Satria fatin'ny fonao. Matanjaka amin'ny foana aho Paoly apôstôly afaka miaritra satria sady mitahiry voatahiry. Karaha mitena amintsika mba hinonareo ny fona aloha ny zava-dehibe mandeha mialoha zavatra ny feheza fanisakira tamaty Jesosy. Raha mino amin'izany dia loko. Fa ny faharoa dia nenantsika amin'izao tanjona faharoa. Mba hananana fiainana amin'ny anana izay tsy mandray amin'ny Jesosy Kristy, mino an' Jesosy Kristy, sangana tamin'ny maty dia tsy manana fiainana. Nisy condition raha mino ianareo labelo. Raha mino ianareo le fonora anankiray zany teraka ny fiainana mandrakizay ho mino an' Jesosy ihany fa tsy manana fiainana. Satria tsy misy fotanilenazy. Mila raisinao ho anao zany fampiasany Kristy zany. Zany fitsakana maty zany mila raisinao ho anao koa. Zay le raha mino. Rehefa tsy raisinao io mipetraka ho azy fahalalana. Jesosy rehefa nanesy ny fahafatesana dia nizara fiadanana aloha. Fiadanana aloha nomeny vao miteny tamin'ny Tomasy izy amin'ny fahaenina. Samana teo foana izy hoe fiadanana. Zay le fiainana. Zay le fandriam-pahalevona filaminana fitoniana fanesena fiadanana. Zay izy vao mitobika tamin'ny Tomasy izy dia mandeha. Ary ny fiainana io fandresahana ino fiainana io. No jeretsika amin'ny fahadimy na andimy fahefatra vazakazaka kely fahadimy andimy fahefatra fahadimy andimy tena efatra ny fiainana zany. Lazay ka Andriamanitra zay mandeha teny ka mino manana fiainana. Fa tafafindra ny ala hoe hanana fiainana fa efa manana. Ianao zany tiana olombelona. Rehefa tsy mino ianao tsy olombelona. Ny mino ihany natao hoe manana fiainana, manana aina. Aina sy fiainana zany zavatra ihany. Zao natoko fahafona andininy fahafona. Zao natoko fahafona andininy fahafona. Momba ny fiainana tsara. Zao natoko fahafona andininy fahafona. Ahoana fangalatra fahafona. Zaho aho mba hanana ny fiainana sady hanana ny fiainana. Ary ho anarana io fiainana io no azahoana valibavaka, azahoana mahavita ny zavatra rehetra. Fa ny hoanademony ny miasa ohatry ny miasa vitan'ny Kristy io fiainana rehefa mangataka zavatra toko fahefatra ambin'ny folo andininy fahefatra. Satria Jesosy teny mba hananareo fiainana amin'ny anarany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Inona indray dikany hoe anarany. Zao natao fahefatra ambin'ny folo andininy fahefatra. Raha mangataka zavatra amin'ny anarany. Zay dikany hoe mba hananareo fiainana amin'ny anarany. Raha anarana mahery, anarana manana fahefana, anarana fanalahidy ny vatovavaka rehetra, fanalahidy ny fiainanao, fanalahidy ny fahafatesana.
Tuhan saya kuat di atas ini bisa ada satu minit lemah. Ang ibubuti sa lemah, ubulo na pa. Yung lemah sa diretso na din pa, ubulo na pa. Dari na pamarina manuja Jeremy mamuja andin papino sabi ng Diyos musarin lima birbino sa imati payen tetapan burisma ko mandesuru remar nerat panan exam no tiba tiba tapan bulunya sebagai pembanding kalau secara ang dipayen dapat bulunya kita ini lu ang dinfap itu ang dinfap invasi demandin semestinya mereka pun buaran neni nula mata saja dikena nua hoka ada nula ibu sama bela simbang tar ke tulang lalan pam buaran Kamsa kemarahan itu manis papatis kuat hitam sudah jalan zona marga sepat BDB pagi fungsi selektif disebab timusis nuri kanjana kupret binan kanjana burut maimuna reu disun nanti cina-cina yulla ambani yulla zak disun yang cina Yuzan bagaimana kalau panjang pau zona bahan dari mana yang Islam simetri dia kawasan Kristen manis sabdariza yang ini panjang patu ini nanti semua dekat ada yang menyerahkan manis ini nasab papatis ang Allora esperienza intera di la consiglia bisa da bela tira dari besok itu mulai itu no dia satu papat saja di situ pada besi ada no itu mulai yang bela tira itu dari itu dulu ya tahu ada situ no mafantatra ny zavatra rehetra, mahafantatra ny toetra lain sy raraiavy. Ka nasehonao tamin'ny afahafantaranao tsy Tomasy
ary mandray rehetra ihany koa ankehitriny. Noho izany Tompo Andriamanitra aminao izay satria betsaka aminay mbola mitovy amin'ny Tomasy mitady zavatra hafa hanampy ny filazantsara hanampy ny teninao, tsy manaiky raha tsy mahita porofo sy fahagagana, hanaporofoana ny fononay. Betsaka aminay ihany koa no rehefa tsy mifanaraka amin'ny sainaina ny eritreritray dia ny valibavaka sy ny fitondrano anay, misy ny miala amin'ny finoana manome tsiny anao Andriamanitra. Mangataka famelana izay ny Tompo Andriamanitra ary vokatr'izany tsy finoana misy eo amin'ny fiarahamonina, misy eo amin'ny fiangonanjary dia tsy tanteraka eo amin'ny fiainanay dia ny fiainana sy ny fiadarana izay rehefinao. Ankehitriny amin'ny saosanao izay satria nasehonao tokoa fa tsy misy famonjena fa tsy aminao Andriamanitra ihany. Ko ankehitriny mino izay fa efa nasehonao ny fanesena ny fahotanay tamin'ny nanekenao nipaty eo ambony hazo fijaliana ary nanesy izany ka nitsangana mba hanananay fiainana vaovao. Koa mamindrafo aminay Tompo Andriamanitra mamelany oenkay ary ny vavakay dia ataonay amin'ny anarao Jesosy ilay Tompo sy mpamonjenay. Amen. Manao izay mibebaka marina, mitsangana andray ny teny fa toy izao dia Andriamanitra izao nomeny ny zananay mba sy vezatra mino azy fa anona misy tena mandrakizay. Hoy ny Tompo amintsika rehefa fa toy izao fitiavako anareo namparehefa ny famindramposiany izany riavako ny faly fa voavelany ikareo noho ny anarany masina. Sambatra ny eo voavelany ny eo tsy voasarony taotany sambatra ary tsy misy fitaka falahy. Amen.
Iomina mivavaka fahatany isika rehetra mivavaka isika. Ry Andriamanitra tomponay misaotranao izay ny amin'ny famondramponao izay avaozanao isa-maraina isanandro isanandro, ka nentinao teny taminay nanambarana taminay. Misaotra satria ankehitriny dia efa nasehonao ny famonjenao amin'ny taonanay rehetra ao amin'ny vola sy ny fiainana izay ataonao ianao. Ankehitriny dia efa namondrampo ihany koa izay rehetra, ka tsy navelanao ho faty amin'ny fonay fa navelanao eloka nomenao fiadanana indray anatsanganao ary tianao aiombona fanisena manoloana izany fitiavanao izany tompony iray mametraka ny fiainan'ny fiabolana ampenatananao izay tsirairay avy dia ny tenanay tsirairay izay miombona ao anatin'izany fiabolana izany tao izay rehetra miasanay mananay fanisena tahakanao ka hanana finoana sy fiainana amin'ny anaranao izay fa tsy ary hafa. Hananay ny fahasambarana tena izy ihany koa, ka na dia tsy mahitanao amin'ny masonofo ary izay dia hanana finoananao ary velona kosa. Tao ihany koa izay rehetra mba hiaina ny fahamarinanao Andriamanitra ka ho amandoanay tsirairay avy, tarihanao anay ny fitahinao sy ny fiadananao, ary izany no ametrahanay ny fiainanay amin'izao herinandro vaovao izao, amin'ny volana vaovao ihany koa izay hoatrehanay afaka vitsivitsy apetraka feno ampenatananao Andriamanitra no avanay rehetra. Tsy miafina aminao ny mpanomponao anatin'ny asa fianarana rehetra samihafa, na ny manatrika eto na ny manaraka izao fampiavahana izao any amin'ny tokantrano tsirairay avy. Samy apetraka eo ambany fitarihanao izay rehetra ka ny fanainao masina hitaridalananay hatrany. Ny tananao Andriamanitra sy hiavanay rehetra. Akina aminao Andriamanitra ireo izay anatin'ny tsy fahasalamana any amin'ny sehatra samihafa ny anatin'ny fonjany ny fitsarana. Ianao Andriamanitra hanamarina ny fandesenao azy ireo ka hanafaka azy ary hamonjy azy ny tena, ny fanahy ary ny sainy ihany koa. Akinonay aminao Andriamanitra ny fiainan'ny fiabolana, ny fandaharam-potoana rehetra izay hatrehana amin'ny famaranana izao volana izao sy ny fanombohana koa. Mahasoanay rehetra Andriamanitra dia akinonay sy angatana afaka izay ho an'ny sampana rehetra, indrindra ho an'ny sampana izay manohitra ny fijoroana ao amin'ny tahaka izany ihany koa ny sampana izay solotena izao fitezam-pananisana izao any Arivomamy ankehitriny. Ianao Andriamanitra ny asa amin'izy rehetra, ny asa aminay rehetra ihany koa mba vavenina mahatoky izay, ka irehareha famananao, irehareha fantandresy satria efa nandresy ianao ilay Jesosy Kristy lohany fiavolana. Akinona amin'ny fiarovanao any tenanay, ny firenena misy anay amin'ny fiarahamonina izay nametrahanao anay tsirairay avy. Izay rehetra mahasoa anay Andriamanitra dia angatanay miaraka amin'izany varivavaka izay akinonay angatanay aminao izany. Ary mivavakay ivalio araka ny habeny famondramponao. Ianaran'i Jesosy no manay vavaka. Amen. Ny fanekam-ponoana laharana faefatra ny havana no andeha navaozantsika rehetra ny fanoloran-tenantsika. Manambara ny finoantsika Jesosy Kristy isika dia araka ny teny Jaona Mpanao-Batisa hoe sy araka ny teny nataon'i Andrea hoe, sy araka ny teny nataon'i Natanaela hoe, Rabi, ianao ny zanak'Andriamanitra, ianao no mpanjaka
Secara ganti natong sama tawe. Secara ganti natong tawe. Hari ara ganti natong tumas. Amin. Pada saat itu aspek Di pemilih menaskan penegasan berita di sana mendapat pada yang ini kira pun pasti yang ini fakir kira belum pasti kira belum pasti itu kaya. Ini kan kita atau pikir betul Kristi sampai mendin marna amun sumar baik itu sih kau nanti man nuna tam bisa pan hidup Yesus ada bete tak ada membelere reformati nuf leul de lepanai nanti tesu nanti pas nanti sampai gaza tahu terus mati misalnya dia setewe itu misalnya ya tentang bisa kita beri pemati panas Zabda tina de Yesus yang nanti mana saja berdasar sekolah paham itu isi bonis berdasar nanti maaf udah paham itu kita tahu fokus dulu kursikan fair anda mangka agak hitam fair mengenai mal ya Christmas kan Yesus kan jahat saat makan mengenai makan apa
Torbiar zany dia zany fa manimba hoe misy rehefa maty teo ny vatana ny mofo ny maolona fa rehefa mandeha afaka sady miakatra izy afaka midina zay vatana fa inona no nataony midina tany fanekenoantsika sy tenentsika dia nanena mangy le olona migadina tao an-tranonaisina fanahy sy fa ankehitriny manko misy fampianarana ino mampitegmoin miasy hoe matahotra ny ele afo be dia aleo miteny hoe tsisy io be dia be ny fampianarana tsisy fa sarotsarotra zany le hoe tsy azo tenao amevanina zany izy tsy atahorana ny zavatra atahorana dia atao zay tsisy atao zay tsy eritreretana azy resaka psikolojika zany rehefa atahoran'olona dia atao zany zay tsy eritreretina an'iny fa zay ny mahatonga ny olona mivavaka maty matetika manko le olona mihazakazaka indrindra mivavaka mirazana maty dia olona tsy tena vita loatra tamin'ny maty na le olona niady taminy ino mihazakazaka voalohany mankany vita izy ka misy olo zany fampianarana zao fotoana zany be zany fandemanitra dia lao be izy zany manindry dia tsara izy zany manefy hoe tompoko zao nataon'Andriamanitra satria izy tsara fanahy tokony misy anakibe zany mazava tsara fanahy gaga tao an-tranonaisina ary jeretsika hoe izy moa rehefa nanobain'ny Jesosy reo amin'ny faharoapolo fanahy tsy nanaiky fahiny ny andro faharoan'Andriamanitra tamin'ny andro iny efa ela zany efa ela zany efa ela zany tao roarivo taona alohan'ny demokrasia efa atao zareo ela be ary zay manenina sasana misy karazan'olona maro tamin'ny andro sampiara zany naniratsirany hoanina taonjalahy erinana tena misy ary efa maro many misy tantarany fanekerena fa ity zany tantara tamin'ny andro dia tahaka ny safidrano rehetrarehetra zany ao daholo vady any vidividy koa zany zareo pao vady any miavo fampianarana faharo namonjena ny fahavalo mianaka ny rano manambara inona io rano tetera amin'ny faraika kokoa mamaly manambara batisa batisa dia fanadiova manambara fahafatesina koa maty ianao rehefa tsy mino le olona tsy mino tamin'ny andro azy maty fa roaza mino dia nivonjena tamin'ny alalan'le rano ao anatin'ny sampiana dia tamin'ny batisa io rano io hoe zay mahatonga antsika manao batisa dia misy rano fa tamin'ny safidrano sy sampiara nanavitra Noa tamin'ny andro ny batisa tsy lotony nofo anefa ny sasany zay koa fampianarana fahatelo ka hoe ny anaty ao brebrika loto nofo le sasany fa loto arak'ino loto ara-panahy ny fieritreretanao ny sainao ny fanahinao mitovy dia manahirana koa manko sasany hoe raha besana kely tsy le nofo
Kalau para-panah, kalau sudah belajar Quran, kontiu para-panah, pasti menini no waktu komando pasti nas surai, no. Ini no kursus belajar Quran, di bawah jam pun. Sin panisuran lu, pan cerita lau. Depan sana tempat itu mana paipan dia mana kita dia kenal nama bulun fungsi mar faru is lepanam gagan so dimakan kuyenau pemis parkan so namantan dirender faru depan state so di yen de batisa atau kamunau yen patine panandera ini now katsundutupan terapana desa sana tempat dia berna bisa kermade pada sabtu dia nawa di berna saat ena pada jubana atau ni Kristian amin bapak sono dia tutup ni kaza balse ni napa ma misi pamais nawam smith atau nama yang berkenaan dengan atau organisasi kemungkinan lain dari bangsa lain dalam perasaan bagi dalam dalam bangsa lain untuk sesat yang masih lain pada perasaan itu dan itu itu umat pas pernah baik yang Isto amin. Itu seperti Nara Kristi luar biasa pada luar pada experiência pela família atau para memperbaiki até manuna fiatan com experiência. Para nera mantam krististika ya minfa ya bela kristi. Afatasika para revansa tamat kristi ya semati suni mana kaya misuna fafatisa Romana fayena di favar pas Sonre poporeta somarena so di fibria bene capana de cotas di luna ya toni saputia te pula frili manukta berura sasa de to pepuna ya maneta na skereta da marostana pessoa de bea dunia ano von lista di teja di kira di solo ar lista feia fisik visante ya maneta que semana na caleta de abstânia andar com di siapa dari itu yang sana yang luar biasa sopan luar tahu kau sampan apa fel antara kesomacara sebutnya senator tidak masakan mar isola dari tanah seprofi guna namanya lawan sampan itu di pedestrian nana Android start yaitu kita ada servis nana yang di Fatime befulo bulan nanti, yang faruan bulan Mea sampai fafar bulan esana, ya misli kirana ni jematua lema tale nasional umum, então fica banana maquete baibul, perma baibulha, então ni fenguna tiga kait já para pelar que foi, mamata já Itu kuasana sekalian guna nasi parede anak kaisanya manuka amtelura sampai tanura Kristian ketika kesomat saromada tidak esok namanya di paperbana naca tuna saat di fibuan arah kelampunya di kanatan zati di sore nanti penulisan sudah profil guna nasi tanpa sampai di komisi cara-cara ada kambanas sakai sapana dorkas satu tuba kavita ni las
selatra natao tany Mamory arivo efato, natao any Zoma faharoa amby roapolo volana teo, ary anio izahay dia any Arivomamo indray manotrona ny sapana delikasy chapelle militaire. Ny faefatra ambin'ny folo volana Mey izao dia ankalazany fetin'ireny izahay ka miantso ny sampana rehetra andefa solitena vehivavy iray, ny braon fiangonana vehivavy iray, asaina ihany koa ny vehivavy mihoatra ny fitopolo taona miakatra misoratra anarana alohan'ny alahady herinanio amin'ny braon sampana. Anatanteraka batisa be izahay ny alahadin'ny pentekosta izao, fa iangaviana ihany koa isoratra anarana ireo liana amin'izany ao amin'ny braon pitanina sy ny sampana. Sampana fifazana alahady faefatra anio misy fahaelezana aorian'ny fanovana. Sampanasa AFF ankizy tia baiboly, ilazana isika ankizy rehetra ny club d'enfance, sekoly lahady, ny scout ary ny ankizy rehetra eto am-piangonana anatrika ny hetsika ataon'ny fikambanana mafely baiboly amin'ny sabotsy maraina eto an-tokotanim-piangonana manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 1 olona izay iarahana amin'ny zoky David. Entana isika ray aman-dreny andefa zanantsika anatrika izany satria dia tena fiangonana ao amin'ny tontolo baiboly ho azy ireo izany, misy ny fidirana. Sampana sekoly lahady, fiaonantsika mpampianatra sekoly lahady amin'ny tandrina aneo ariva manomboka amin'ny 3 ariva amin'ny sosolo. Niangaviana isika mpampianatra mba ho tonga daholo anatrika io fotoana io satria mikasika ny fanatsarana ny fampianarana no ahevitra oloniana. Miverina ny tanketsa eo ariva amin'ny sasany. Mivory toy ny fanao isam-bolana ny sekoly lahady amin'ny alahady iray meo amin'izao, ny braon sivura ary mpampianatra amin'ny sivura sasany. Zava-dehibe mikasika ny asa miandry mandritra volana Mea sy ny fionamehan'ny manjana amin'ny volana Aogositra no diniana ka entana isika ho tonga daholo. Avy amin'ny komity fankalazana faharoapolo taona nampitandrina sy 15 taona iarahana nanomboka mitandrina Rosafi Mikael mianakavy. Ao anatin'ny fanantanterahana ny hetsika fankalazana dia antsoina ireo rehetra zanak'ireo fiangonana, matianina amin'ny fanaovan-tsakafo, traiteur sy ireo manana toerana fahandraisana, espace mba ho tonga eto am-piangonana ny alahady iray meo amin'izao ary araka ivory fotoana fohy miaraka amin'ny komity vainzy aorian'ny fanovam-pivavahana. Zava-dehibe no diniana satria fanaingana fiaraha-miasa ka manentana ireo traiteur sy manana espace sy zanak'ireo fiangonana ho tonga amin'izany. Rakosorana fanomezana ho fampitaovana ny trano pasteur Mikael Mangatavavaka. Ny dekona andian'ny olona dia manolotra vola ihany koa hividianana via ho amin'ny fanorenana ny trano. Izay indray nefa navaovao tamin'izao maraina izao. Dipere awal juga dalam dia mesti melakukan kemudian lain. Andi mesti ada sisi bila berbeda itu dari segi nama apa Rabbil manfaatnya dari sunnah dari Rabbul malas dijasi keberadaan ya. Kalau kita mana cerita kerja pada dia dispaksul udah misalnya tulisannya masih kita mereka asal sobat komite kerjanya
ambany kira semua ao ny sary feo. Ireny zany ilana olona marina teknika momban'ireo ary voalaza manana talenta zany. Satria orakely na ara-dalàna ny isan'ireo azy kamana ao zany. Raha mahatsiaro no manana tokrany amin'izany lasaina sy loatranarina zany teknika na ampifarana zany. Satria ho aseho fikorana izy ireo. Manamarika koa zany ny tambaran'ireo fiteny sy lafin'ny teknika ireo fa etsika ny olona mitsofoka zany ao anatin'ny hazo ambony io. Misy tsisy amin'io ao koa ny sasany zavatra saripady be no anatin'io ao. Fa zay tsy anatin'ny isan'izareo zany tsy azo fotsiny zo zany foana dia naona fa koa zany entina tsy ampiana olona tsy manamdia ao anatin'ny hazo zany zavatra saripady be ao anatin'io ao. Misy fanasana avy amin'ny fitemankorona an-dranomasina ho an'ny savana fikoazana sy ny ratsinataniketra amin'ny asasao avy zao mba hitoboka zantsara zareo avy ny pahany ny taratasy andraikitra dia sampona mijery ny fetiny separa be izay saika atao amin'ny volana mea dia apindra telopolo aprila ho avy zao am-pomana sady fankalazana ny fanokafana fahadiovana dia tanana zany telo andro katekista zay rehetra mpianatra sipala zany raha riva amin'ny sasany ny fahatsiarovana ny kolonely ny mpiadana faly zany saina ny fimbona saina ny fimbona sokola zany zany fahatsiarovana zany babana atao hita pastera izy koa pastera Tava miana basika virina tany maestra izy dia nahazo ny pastera biologia efa asika tena miana natoko malika izy mandraina rivo zany ny zarona nanga zany teologia zany pastera teologia zany de recherche zany marina fa pastera zao dia tsy aty fa sasany mafimafy ihany fa bibika dia folo dia tany tsy pastera tany bibika zany fa folany zany saboka mamangy atsika koa izy io fa tena ndraiky fanokana tanana amin'ny 15 Jolay dia anao teny fanantanana amintsika zany izy fa azy zay fanokana zay falatsika dia nandeha taminy fa mbola marety dia marety ny fivolana ny aminy ihany dia manao tafika masina tany mafampizany tsara dia manetina rehetra zany mba hanoana azy izay iray dia mamerina ny araba amintsika rehetra dia misaotin'Andriamanitra ny fotoana nafany ny famesantsika ifampidiana ary ifanentanana fivolana misotratanana mivady na miana anjara fitena fanentanana. Ny antony ny havana dia izay izay hoe sokanana mpitandrina ny tenanay ao zany matoa anatin'ny ao dia izy napetraka ianao dia tokanana amin'ny 5 Jolay zany zahay efa misy komity manomana zany sainga somary marefo satria mizaka zavatra nakotany ny komity satria ratsy vita ny andidy fibe sy sodapartany dia tsy afaka ny mpitandrina nefa ny mbola vita nefa tsy maintsy vita amin'ny volana Jolay tsara anaovana fanokana dia izay ny tanana ihany mitondra varoky maromaro izay vitsivitsy izay nomeny komity hoentina aty aminareo mba anaovanareo izay tanana azonareo atao ekena fa misy ny atao hoe vonikaizy misy ihany koa ny pasiterazery izay toanareo famohana
Rehefa ozy ny vehivavy karety tamin'ny Jesosy Kristy misaotra masina hoe na dia kely aza mba mila Jesosy miara. Misy nateza ny afaka fa tsy verina foana amin'ilay vanim-potoana ilay izy fa mba misy izay azo toana telona miaraka. Mandritra ny fotoana mirakitra zany dia isy tonga vanim-pandehantsika manangan-tanana isika izay rilana zany fanohanana izany. Afaka mamonjy azy fotsika rehefa mirava ny fotoana maka ny telefona sy fandraisana. Dia azo andronina amin'ny fotoam-bavaka zany famokarana ho talina izany. Dia oso amin'ny rakitra isika tantin'ilay tsika izay namaky teo ny manana ny varoby dia manangan-tanantsika dia tolorantsika ny varoby maro.
Saudara jika bicara dia pernah deteksi Indonesia, saya nanti kena tahu pun bulan dan bulan mina di bulan dan di pastoral dari dengan cara seperti cara itu bulan cara bulan saya untuk mengajarnya dan masih itu saya tahu bio fiktif kapal tidak diperlukan dan di situ juga dan dari pastoral dari di pastoral itu sudah siap dalam kebenaran pasti ibu sudah dia di mana saya mengalir dan buka yang macam sebelum masuk saya dari orang itu.
Andriamanitra reny ihany nahitra naran'izay